Teny ity aho hanjaka vola ilay ray ilay mivady Andriamatoa ary mpitandrina irahan'Andriamanitra hiteny amin'ny fiangonany amin'ity alahady farany amin'ny volana mey no nananganantsika fjkm ny lohahevitra hoe. Vavolombelon'ny Tompo ny fahendrena. Ary tsy hitako izay mampisalasala ny fjkm tsy handray an'ity alahadin'ny Reny ity tao anatin'ny perikopa mihitsy. Hahamarina sy hahatanteraka an'izany hetaheta ao am-pony rehetra izany hoe omeo vehivavy hendry aho, amboariko firenena vanona. Ato anatin'izao volana mena nangalantsika izany lohahevitra lehibe izany hoe Vavolombelon'ny Tompo ny vehivavy hendry. Nanontany azy zanako tao am-pamakiana ny soratra masina hoe inona dada no anankinan'ny toriteny. Atombohy eo amin'ny Lioka hoa tsy maninona izany fa voatetintsika daholo izy telo ireo a, ary aza matahotra ianao, amin'ny 9:50 izao a, amin'ny 10:20 aho mijanona amin'ity toriteniko ity. Mahafinaritra, mijery montre daholo nareo rehefa ato am-piangonana. Na tsy asiako montre aza ato am-piangonana ato, mijery montre daholo. Firy i Pasitera takatra io? Amin'ny 9:20 aho vita ity toriteniko ity. Tsara marihina ary fisaorako an'Andriamanitra mariky ny fankasitrahako ny vadiko ireo hira rehetra nohiraintsika ireo aho Neny no nifidy azy. Tsy dia mora akory ny manao izany an! Mba manandrama kely aloha hoe jereo perikopa dia vidiana hira ianao fa mihodinkodina mandritsy ny andro mandritsy ny roa 2 semaines io mitady an'ireo. Mihodina hoe inona re eto, inona re eto. 2 semaines izy mitady an'ireo. Hoe ito atao eto dia ito atao eto. Faharoa, fanamarihana daholo izany rehetra izany, aza mierikerika eo ny mpampianatra sekoly alahady sy ny mpianatra sekoly alahady rehetra fa tsy mianatra sekoly alahady ianao any. Satria hanao fety ho an'i Neny ianareo an, tsy hijanona aty an-trano, aty amin'ny tranon'ny raiko aty ianareo an, nefa i Neny any an-trano an mangaihay irery ao. Mody daholo rehefa mirava rehefa avy eo, hikarakara fety ho an'i Neny. Tao ary. Nofidiko ny Lioka toko faha-10 hanombohana izao dinidinika 24 minitra fa lany sady izay ny iray minitra dia ilay safidy nataon'i Maria. Fa vakintsika tsara izy teo an, i Marta no nampiantrano an'i Jesoa. Izy io an rehefa mamaky boky ianao, mamaky heviteny ianao izany an mahakasika an'ity Marta ity an, Vehivavy kingakinga mihitsy izy io, i Marta io. Na oviana na oviana nihaonan'i Jesoa tamin'izy telo mianadahy tany Betania, i Marta hatrany no nifandray aminy voalohany. Na hatramin'ny nahafatesan'i Lazarosy aza, i Marta no nitsena ny Tompo tany an-dalana tany. Maria, ilay vehivavy mipetrapetraka ao an-trano. Mpirahavavy ireo, mpianadahy izy mbamin'i Lazarosy, izy telo mianadahy. Dia nampiantrano an'i Jesoa tao an-trano Marta, ary fomba sy tena fahendrena izany, fampianarana ny Soratra Masina izany hoe, mazotoa mampiantrano vahiny, aza manadino fampiantranoam-bahiny, fampiantranoam-bahiny fa sasa-tarehy dia nampiantrano jery. Fantatrao io olona ampandrosoinao io, fantatrao io vahiny tonga ao aminao io, aza manadino fampiantranoam-bahiny. Ny dikan'izany an, efa nolazaintsika tamin'ny fotoana matetika izany ny hoe, tsy zo le hita any an-dalana iny akory dia ampandrosoinao daholo an, fa sao dia mampiantrano valo ianao. Mangataha amin'ny Tompo. Tantano Tompo ny fifandraisako amin'ny olona rehetra mba hahafahako mahita ny anjely irahanao mankaty aminay. Niditra tao an-trano Jesoa, vao mipetraka Jesoa, inona ny safidy nataon'i Maria? Mipetraka teo an-tongotr'i Jesoa, haninona izy io? Hihaino Azy. Raha nihaino tsara ny vavaka nampitondrain'ny fanan'Andriamanitra ny Pasteur nitarika fanompoam-pivavahana nareo dia voahitsiny ity teny ity hoe mifidiana mankaiza? Mankeo an-tongotry ny Tompo haninona? Hihaino Azy. Fa raha ny torombavaka nataon'ny Pasteur teo natao nomen'Andriamanitra azy tamin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina azy dia hoe ny vehivavy eto aminay Tompo, ny vehivavy ao aminay, iza izany vehivavy lazainy izany an? Petsa-bava, miteny foana, zay izy koa, tsy fantatro izany hoe misy olona ve any hitany ohatran'izany? Sa ianareo izany hitany izany hoe. Fa tsy izany no tiako ho toetranareo vehivavy. Vehivavy mipetraka eo an-tongotry ny Tompo mihaino Azy. Ary izany no anjara tsara efa tsy alaina aminy intsony, hoy ny Tompo. Dia nareo aza no efa manatombony be dia be raha ampitahaina amin'ny fihazakazahana isan'andro, ianareo amin'ny ankapobeny raha ao an-trano dia manana fotoana ahafahana mihaino, ahafahana mandre, eny koa ahafahana mamaky soratra masina. Milaza ny mpandinika soratra ny mpandinika fiarahamonina, sociologue, izahay rehefa manomana toriteny tsy boky teolojika ihany akory no vakiana dia miverimberina izany teny izany hoe ny sociologue dia mandinika ny fiainanareo vehivavy. Nefa izany sociologue manao izany lehilahy a! Tsy sociologue vehivavy akory izany fa lehilahy io miteny io. Io izy, ny vehivavy ao an-tranony ao. Io izy tsy nankany am-piasana fa tsy any am-piasana no nihazakazahany fa nijanona tao an-trano tao izy. Ilay nolazain'ny ohabolana toko faha 31 teo hoe ao an-trano izy mifora hanina koa dia mikarakara ny vary aman-janany sy ny mahavita 15 kilomètres izy ao an-trano ao. Niresaka taminay ny namana mpiara-manompo omaly, nisy mpitandrina rahalahy. Any ivelany any an, tratry ny presque obésité, lehilahy an, mpitandrina izy io, dia notereny ny dokoterany, tsy maintsy mahavita 5 kilomètres chaque matin, ankoatra izay fanafody sy fitsaboana rehetra atao aminy, fa migôta be, mba masonay rehefa saika tsy ho hita hoy izy sy ilay namana amin'ny hatavezany, dia notereny ny dokoterany hanao 5 kilomètres par jour. Isa-maraina isa-maraina dia 5 kilomètres. Dia izahay efa mbola tanora mbola njaka tamin'izany tany an-tanàna dia mahafantatra hoe izany 5 kilomètres izany trajet-nay an une heure izany an-tongotra. Ho an'izay mpandeha an-tongotra normal une heure izany 5 kilomètres izany. Fa ny vehivavy fois trois ao an-trano ao, 15 kilomètres. Mahavita be izany izy. Dia amin'io izy fivezivezena io, ny teknolojia amin'izao fotoana efa mety be an, dia hiranao ny telefaoninanao an, dia alefanao tsy hoe hiran'ny Mahaleo akory an, dia alefanao ao ny soratra masina. Pendant 3 heures ianao izany afaka mandre tenin'Andriamanitra, satria 15 kilomètres, 5 fois 3, 5 kilomètres une heure, dia mahavita 3 heures izany ianao mivezivezy ao an-trano ao, mahino, mandre tenin'Andriamanitra. Ianao izany izao mieritreritra, pasitera koa dia manofy, aiza no afahako mihaino an'izany, izany izato fiharihana anareo, dia asio asaivo amboarin'ny ankizy eo an-trano, asiana bafla kely mamaivamaivana eny amin'ny sisitsisiny iny, dia pihana ny telefaonina dia mandeha bluetooth iny na tsy fantatro izay atao any an! Teknolojia efa mandeha be izany an, dia mihaino ny tenin'Andriamanitra ianao amin'izay toerana alehanao ao an-trano ao pendant les 15 kilomètres du jour. Fa i Maria nipetraka teo amin'ny tongotr'i Jesoa hihaino Azy. Ary ao no nanovozany, ao no hanovozanareo ilay fahatahorana an'i Jehovah, fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah ihany. no hoderaina. Somary taitaitra kely aho namaky an'io Ohabolana toko faha 31 io mifandraika amin'izany zavatra lazain'ny Tompo izany hoe mampihoron-koditry ny Tompo ny mihaino an'i Jesoa mba hanovo fahatahorana an'i Jehovah. Satria arakaraky ny ivokisanao amin'ny Tenin'Andriamanitra no itomboanao amin'ny fahatahorana an'i Jehovah. Aleo aloha mba omena lesona zandry a, fa teny latin any amin'ny fianarana teknolojia teolojia pratika any izao lazaiko izao a, ny tahotra mizara roa, endrika isehoany, azonareo izy rehefa azavaina na tsy izany aza. Ny tahotra dia misy ny antsoin'ny latin hoe tremendum. Soratana ohatrany Tremondum, T-R-E-M-O-N-D-U-M, Tremondum, io no niavian'ny teny frantsay hoe tressaillir, mangovitra, matahotra. Dia rehefa zavatra mampihorohoro, mampitahotra, mampangovitra anao toy izany, inona no ataonao? Rehefa matahotra dia maninona ianao? Dia mandositra ianao, miala teo ianao. Tremendum izany. Fa ilay tahotra ataon'ny Fanahin'Andriamanitra ao am-pontsika, tahotra an'i Jehovah, dia ilay fascinosum, F-A-S-C-I, fasci, nosum, N-O-M-S-U-M, fascinosum. Io kosa niavian'ilay teny frantsay hoe fasciné, mpanjika. Dia ny ohatra nataony tamin'io ny voalavo. Io ilay voalavo tonga dia fasciné mihitsy ny ny saka dia vao mifanena ny mason'ny saka io dia tonga dia efa tsy mahetsika. Fascinosum, fasciné. Dia au lieu dia ilay voalavo no manatona satria tsy afaka mihetsika intsony izy, iza no manatona? Tonga dia raisin'ny saka fotsiny maimaim-poana eo ilay voalavo fasciné. Io tahotra mampifantoka antsika mijanona miandry an'Andriamanitra io, ilay tahotra ao am-po volen'ny fanan'Andriamanitra ho an'ny vehivavy. Ny vehivavy matahotra an'i Jehovah ihany no hoderaina. Dia teo aho taitra. Izany no nahatsika an'io Korintiana voalohany toko faha 11 io an. Taitaitra be ery ny zandrivavy teo akaiky eo. Hum! Hum! Ny vehivavy, ny vehivavy, ny vehivavy, ny vehivavy. Ao amin'ny Korintiana 2 toko faha 11. Izy nareo efa namaky an'io tamin'ny fotoana andro hafa tsy haiko ankoatra an'ity fe-potoana ity. Ray atsy a! Vehivavy no antanio fa tsy lehilahy. Roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy. Manao recensement io. Ny fototra izay tiako takarina amin'io, mampianatra ny Apostoly Paoly ny fomba fivavahana any amin'ny tatsinanana, ny vehivavy misaron-doha, lehilahy tsy misaron-doha, fa ivereno kely ny andininy izay tiako hanairana anareo rehetra amin'izany Korintiana roa toko 11 izany. Efa fantapantatrao ilay izy. Ampifandraisina amin'i Petera ireo rehefa avy eo fa Korintiana aloha no jerentsika. Andininy faha 14 sy ny 15. Tsy mampianatra anareo va izao fomba ny zavatra rehetra izao fa fa raha lava volo ny lehilahy efa nisy katekomenako tamin'ny Paska lava volo. Aza aty ny volony. Dia nataony queue de cheval izy tamin'ny sabotsy fa rehefa tonga ny alahady dia nataony chignon. Tamin'ny paska teo izany. Raha lava volo ny lehilahy dia gare à toi mon fils. Gare à toi. Mahafa-boninahitra azy izany. Inona izany olona afa-boninahitra izany? Afa-baraka izany an! Maninona izany? Mamenatra olona izany! Mba menatra raha lava volo ianao tonga ato izao. Fa raha lava volo kosa ny vehivavy dia voninahitra ho azy izany. Asakasak'izay vehivavy tsy lava volo ao. Anontanio e! Ramatoa. Vadin'ny mpitandrina. Fa fiteniko taminy hatrizay izany ary tonga any amin'ny coiffure io miteny ny mpanetiny foana hoe tsy tapahanareo izany ny voloko satria kitikitihiny ny zazavavy foana rehefa any hoe mananihany tapahanareo ny voloko dia ny valinteny dia hoe humm ny dikan'io dia hoe tsy tian'i dada izany fa raha lava volo ny vehivavy dia voninahitra ho azy izany. Eto ange hiverenana Petera voa toko fahatelo. Petera voa toko fahatelo, andininy fahatelo. Mifandraika amin'izany resaka izany any amin'ilay hoe vehivavy matahotra an'i Jehovah ny tanjona. Ilay hoderaina rehefa tody amin'izany izy. Ary aoka ny firavahanareo tsy ho zavatra eny ivelany. Pasteur Tovo a, miverina rehefa tonga any an-trano, mandeha miverina any amin'ny teny fototra fa misy kiateny nalatsaky ny mpandika teny io, ary aoka ny firavahanareo tsy ho zavatra eny ivelany ihany. Toy ny firandranan-bolo sy ny firavam-bolamena na ny fiakanjoana fa aoka kosa, izay le fa aoka ho toetra miafina ao am-po izay tsy mety ho lo, dia ny fanahy malemy sady miadana izay soa indrindra imason'Andriamanitra. Aoka ny firavahanareo tsy ho zavatra eny ivelany toy ny firandranam-bolo la coiffure sy ny firava-bolamena la couture ne la la dorure ary ny firava-bola ny fiakanjoana na ny couture. Aza atao any ivelany ihany ny firavahanareo fa aoka kosa ho toetra anaty izay ao ao fo. Ny vehivavy matahotra an'i Jehovah dia malemy fanahy sady miadana izay soa indrindra eo imason'Andriamanitra. Petera voalohany toko fahatelo. Inona izany hoe vehivavy malemy fanahy izany? Dia miverina amin'ny tonom-bavaka nataon'ny Pasteur, ny vehivavy malemy fanahy dia tsy ilay vehivavy Maninona? Petsam-bava! Ary misy fanaony ve, fanaony hoe be mpikabary aza ohatry ny mba ataony ohatrohatra rehefa any am-pitenenana eny? Maninona izy io ohatry ny akohovavy malemy? Ary rehefa vakiana tsara ny Petera voalohany toko fahatelo dia izao no teniny, andininy voalohany hoe, Ianareo vehivavy, maneke ny vadinareo mba ho voataonan'ny fitondran-tenan'ny vavy ny lahy na dia tsy amin'ny teny aza. Tsy voatery hiteny ianareo. Fa ny fitondran-tena, le comportement de femme, comportement de mère ao an-trano ao dia manisy lahatra avy hatrany, hanaiky anao ao an-trano. Za nahatonga ahy nanaiky ny vadiko, tsy nikapoka zany aho. Efa mihoatry ny 30 taona ny naha mpivady anay, 85, 2017 tsika izao, firy taona izany an? Reto tanako reto. Atao am-pokotra ao. Tsy mbola nisy nahatezitra ahy mpisafoaka ahy ka hitrerona na hikasi-tanana an'io. Mba verifier kely ny fifandraisanao dada any an-trano any. Mba ve, mba ve, mba henoy kely ny tananao, efa nikapoka ve io? Dia mba ajanony izay. Atsaharo izay fa tsy izany no hampiadana ny vady aman-janakao. Tsy izany no hahatonga azy ho malemy fanahy. Olombelona io, ka raha hikasika azy ianao, olombelona io, hamaly io. Ary dia ho petsa-bava aminao izy. Hanao akohovavy maneno aminao izy, satria ianao mamono azy, mampahory azy, mampijaly azy. Fa raha tianao hatahotra an'i Jehovah io, dia tiavo izy. Tiavo ny vadinareo. Mamaky ny Efesiana toko fahadimy amin'izany aho, any amin'ny andininy faha-25 any hoe, Ianareo lehilahy, tiava ny vadinareo. Dia tahaka ny itiavan'i Kristy ny Fiangonana ka nanolorany ny tenany hamonjy azy. Ny lehilahy dia natao hanolo-tena ao an-tokantrano ao. Rehefa any am-panofanana ny olona hanambady any aho, 1487 couples izao nandalo teto tamin'izao naha teto anay izao an, tadidiko io anatin'ny boky any an, 1487 couples. Dia isaky manofana an'ireo aho dia miteny amin'ny lehilahy hoe, ianareo lehilahy, tiavo ny vadinareo. Izany koa tsy midika, tsy miteny, tsy mihevitra hoe sady manenfanenina toa je t'aime. Izany fotsiny dia efa ampy. Tsy ampy izany, nefa tsy tsy azo atao ny tsy miteny an'izany. Fo tamin'ny efatra sy sasany maraina eny an, za tamin'ny 5:05 vao taitra, dia nandeha nitady azy tany an-dakozia aho. Gagagaga be izy. Izy ihany mpikarakara an'io dia avy avy tany. Dia nanomboka azy sady niteny taminy hoe, Je t'aime maman. Anio izy. Iza ilay lehilahy efa mba mifoha tamin'izany dia maniteny tamin'ny vadiny hoe, Je t'aime maman. Tsangano ny tanany. Menatra aho! Andriamanitra ô! Inona ity? Riche! Très bien! Raha tsy mbola vita izany eo akaikinao vadinao mitsangàna haingana. Zao. Mitsangàna ry dada a! Aza menatra! Lazao amin'iny izany hoe tia anao aho ry neny a! Haingana a! Yes! Tia anao aho ry neny. Merci! Tsangàna ô! Dada! Aiza ianao dada ô? Menatra hono izy hiteny amin'ny vadiny hoe tia anao aho ry neny. Merci dada. Menatra hono izy e! Azafady, fona neny fa dia tsy sahy hiteny an'izany imasom-bahoaka izy. Fa mahamenatra hono izany miteny amin'ny vady hoe tia anao aho. Iza izany eritreretinao hiteny an'izany amin'ny vadinao? A? Iza no andrasanao hiteny amin'ny vadinao hoe tia anao aho? Rehefa ianao tsy hiteny an'izany aminy. Mba hatahotra an'i Jehovah, hanompo anareo mianakavy ao an-tranony eny io. Ataovy amin'ny fitiavana izy. Ho amin'ny fo maraina io, hoy ny ohabolana. Ho fo raha mbola marina io, manome hanina ho an'ny ankohonany sy anjara ho an'ny ankizy vaviny, hoy ny ohabolana avy eo. Raha tianao hahavita an'izany izy, dia ataovy vonto fitiavana izy. Voa mafy mihitsy kay neny ao an-trano. Tsisy miteny aminy. Raha lavitra izy e! Dada a! Alefaso ny sms e! Na sokafy ny Viber na sokafy juste raha sokafanao ny teknolojia rehetra io hiteny anao ny hoe. Tia anao aho, je t'aime, I love you! Hoy i Ramatoa. Sao mieritreritra ianao fa tsy ilain'i Neny izany teninao izany amin'ny fiainany. Avy taiza nanovozany izany tahotra izany an? Avy taiza nakany izany hoe natahotra an'Andriamanitra izany an? Izy teo an-tongotr'i Jesoa. Ary ianao ry dada aiza no hipetraka? Aiza? Korintiana voalohany toko faha-7 teny farany indrindra teny. Korintiana voalohany toko faha-7. Tsy vakianareo mihitsy izany texte izany. Atao vakintsika. Andininy faha-32 hatramin'ny faha-34. Korintiana roa toko faha-7 andininy faha-32 ka hatramin'ny faha-34. Fa tiako tsy ho maro ahiana ianareo, izay tsy manambady dia miahy ny an'ny Tompo mba hahafaly ny Tompo. Fa izay manambady kosa miaina amin'izao fiainana izao mba hahafaly ny vavy, ary tsy mitovy koa ny vehivavy manambady sy ny virjiny. Ny vehivavy tsy manambady hitandrina ny an'ny Tompo mba ho samy masina avokoa ny tenany sy ny fanahiny. Fa izay manambady kosa dia mitandrina an'izao fiainana izao mba hahafaly ny lahy, hahafaly anao. Ny hanambadiana izany tsy hoe ny hampahoriana azy, ny hampanompoanao azy ka mahatonga azy hitroka any anatin'ny fikambanan'ny vehivavy any miady zo hoe mitovy zo tsika tompoko. Système de genre. Matoa ireny vehivavy ireny mirotsaka any anatin'ireny fikambanana ireny an, tsy azony ny zony ao an-trano efa naturel nataon'Andriamanitra ho an'azy. Raha nahary antsika olombelona Andriamanitra dia tsy taolan-doha no nalain'Andriamanitra mba hilolohavana ny vehivavy ao an-trano, aza mitomany lolohaviny nareo ry neny. Nefa koa tsy taolam-paladia no nalain'Andriamanitra ka sanatria ho hitsakitsahina ianareo vehivavy ao an-tokantrano ao, sanatria, fa taolam-tehezana dina no azo atao hoe hitsaka sa loloha. Mitovy torosy ny dikan'io, mitovy zo ny dikan'io, ny lahy sy ny vavy mitovy zo naturellement dès la création. Ka raha tena mahazo ny anjara fitiavana ao an-trano neny, voahaja ny zanany tsara neny ao an-trano, naturellement, izany no tokony ho izy tsinona, ny vady mifankatia, dia tiavina izy, dia raha mahazo an'izany izy dia maninona? Tafatoetra ny maha olona mitovy zo azy aminao. Dia mahazo an'ilay tahotra eo akaikin'ny Tompo, eo an-tongotry ny Tompo izy, nahazo an'ilay toerana notovoziny avy tao amin'ny Tompo, ilay tahotra an'i Jehovah, dia hasoaviny amin'izay ianao rehefa avy eo. Dia vakiana manontolo ny Ohabolana toko faha-31 manomboka amin'ny andininy faha-10, dia henonao izany ataon'i Neny. Io indray izany ny texte faharoa anaka any ambony latabatra any rehefa any an-trano nareo. Ny texte texte voalohany avy ay Korintiana toko faha toko faha-13 andininy faha-4 ka hatramin'ny faha-7 tamin'ny angatoka teo fa ny texte faharoa dia Nino izy io? Ohabolana toko faha-31 ny andininy faha-10 ka hatrany amin'ny farany omeo azy izay vokatra avy amin'izay efa mba nisasarany nanompoany an'Andriamanitra tao anivon'ny ankohonany, fa izany no mendrika ho azy. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny 9 sy fefan'izao. Amena.